Taran zaky kipoksina no resatsika manaraka antaterana ha tamin'izao farany eran'izao ihany koa ny tompondaka pirenena. Fidinina tompondaka Madagasikara nanomboka ny zoma teo ny farana androany izany izay mbola ao anatin'ny lalao famaranana antsika amin'izao fotoana izao satria dia vao ora iray izay no nanomboka ny famaranana eo amin'izany fidinina ny tompondaka ny Madagasikara izany. Boksera miisa 20% avy amin'ny lekiparitra 5 no tonga niatrika izany faninanana izany teto Antananarivo. Boksera miisa 20% avy amina lekiparitra 5 no tonga teto Antananarivo niatrika ny fidinina ny tompondaka ny Madagasikara ho an'ny taranja kickboxing. Nanomboka ny zoma teo ity faninanana ity ary ny farana androany. Azo lazaina fa dia tamin'ity 2022 ity no nahitana mpandray anjara betsaka indrindra tamin'izay fidinina ny tompondaka ny Madagasikara izay. Tamin'ny zoma iny tokoa ny championnat de Madagasikara de kickboxing ary ny farana androany. Raha fangotrana tokana dia ataoko hoe na le telo andro ary mety efa tsy ampy intsony anaovana championnat de Madagasikara de kickboxing satria loatra reo combat tamin'ny tena mitoraka ity a classe senior sy junior araka te zany a vehivavy sy lehilahy no nandray anjara ary marihana fa feno daholo ny ligue manerana Madagasikara ary ireo ligue manerana Madagasikara zay fenireo a de tena efa combattant manana niveau daholo. Raha ny championnat de Madagasikara nikarakaraiko a tato anatin'izay nahafoloan'ny fédérationna de tiano ambonindrindrany ny statistika zany tena hoe ho any amin'ny 70% ny combattant zay niakatra final tena au top a ary azo tsona ho andrafitra ny kilofirena malagasy daholo. Midika hoe zany fa velona sy mandrosany ny kickboxing eto Madagasikara. Tena ataoko hoe azo lazaina fa velona sy mandroso ny tantara ny taranja kickboxing eto Madagasikara ary tena tonga any amin'ireo atleta majinika zany a sy any amin'ny faritra ny milazan'le le taranja zany ary tena hoe manana rage de vaincre le atleta le avy any amin'ny faritra le kombatant avy any amin'ny faritra zany rehefa tonga eto a vonona ny andresy ary vonona ny defia ndreo kilopirena malagasy nandray anjara ao. Marina aloha fa ny kilopirena malagasy hoe nandresy daholo zay niakatra teo fa hitanao hoe tena sahirana vao mandresy. Azo lazaina hoe ty ve zany nietsika farany ho an'ny fédérationna raha ho an'ny taranja kickboxing? Ye, ity indrindra nietsika farany satria mamarana ny saison tsika amin'izao a dia mandrafitra ndray ny calendrier amin'ny efatra ambin'ny folo sy roa arivo tsika amin'ny taona manaraka. Raha somary atao jery tokoko kely ny tompo lalaovana telo ambin'ny folo sy roa arivo ary zay farana androany nana hoana ho an'ny fédération. Raha ny fandarana sanay a dia ataoko hoe tanteraka zato isan-jato satria nanomboka tany amin'ny teknika ny formation du arbitre sy ny formation tany amin'ny faritra ny championnat en section a ligue ary ny championnat national zay vita androany a dia milamina daholo. Teo amin'ny fandraisana anjara teo amin'ny lalao iraisam-pirenena dia nahavita soma tsara nandray anjara tsika tany amin'ny Brezila ary hitanareo ny vokatra hoe nahazo lelekitositeotsika. Misy hoe indro kely angambany a lay championnat du monde full contact satria ty mandeha ty koa full contact sy low kick de ny championnat du monde full contact zany a iny a raha ohatra manana fahefa mividy tsika na mahita sponsorina na fa raha ohatra manafafantatra de afaka mandeha tsika raha tsy mitemotsika efa tao anaty kalandera fédération iny a tsy de misy. Mbola ao anatin'ny faninanana tanteraka tsika amin'izao fotoana izao ary vao fotoana fo izay no nanomboka ny lalao famaranana amin'n'ity fiadinina ny tompondaka ny Madagasikara ity. Arak'izany dia mbola tsy misy tonga eto ampelantanina aloha ny vokatra amin'izany fiadinina ny tompondaka ny Madagasikara izany.